Fantatrao ve fa ilainao ny assurance amin'ny fiainanao andavanandro? Na amin'ny fahasalamana, na amin'ny fiara, na an-trano, na fananana iray manontolo isika tsy haniry loza. Kanefa tsarovy, fa ny fiainana dia toy ny rafi-briky. Tsara didy, tsara rafitra, nefa tsy lozan'izay izy tapaka. Aza metehitra amin'ny azoboboka? Maro mantsy ny azo fa ny baobaba ny ngeza. Maro ny assurance fa ny alliance ny meva. Fiantohana matanjaka indrindra na eto an-toerana na any ivelany. Tsy hamelanao irery indrindra amin'ny fotoan-tsarotra. Na miresaka traikefa na miresaka kalitao, fiantohana rehetra miampy fahaiza-manao. Safidy tokana, safidy tsara indrindra. Andaontsika hitandrina miaraka amin'ny alliance ary, satria ny hamisy avisanany ratsony hiaviany soa. Alliance, l'assurance de A à Z.